ivadika amin'ny lafiny fampianarana sy fanabeazana kosa indray isika tsy totosatra amin'ny farany ny taom-pianarana tamin'ity sivy ambin'ny folo sy roa arivo roapolo sy roa arivo ity ho famenoana ny banga ary ho fanatsarana ny faripahaizan'ny mpianatra hiatrika ny klasy ambony kokoa dia isy ny fanamafisam-pahaizana nanisy remise à niveau eo anivon'ireo sekolim-panjakana amin'ny fidirana manaraka izao fanadiadiana lovra manantso sy mamy rasamoely tsy azo hiodivirana misy firosoana amin'ny fanamafisam-pahaizana na remise à niveau ho an'ireo mpianatra izay hiatrika ny fidirana ny taom-pianarana roapolo sy roa arivo raiky amby roapolo sy roa arivo eny anivon'ireo sekolim-panjakana voahelingelina tokoa ireo mpianatra nandritry ny taom-pianarana sivy ambin'ny folo sy roa arivo roapolo sy roa arivo iny noho ny fisian'ny krizy ara-pahasalamana ka tsy tody hatramin'ny farana nisy taom-pianarana tsy fahavitana teo anivon'ny programma mpianarana ho an'ny sasany fa kosa amin'izao fidirana zao a misy ny efa fipetra no raisina mahakasika amin'izany a miresaka ohatrany hoe rattrapage a ny remise à niveau kely zany satria alohan'ny karana amin'ny klasy ambony zany a tsy maintsy misy kely an'izay zany amin'ity taona ity ny raisina fipetra manokana zay a noho le confinement sy le zavatra antranga teto amin'ny firenena tsy mifidy klasy fa tsy maintsy roso amin'izay fanamafisam-pahaizana izay na klasy manala fanadinana na klasy tsotra ho iatrany ity tompony andraikitra ity misy ny fepetra vaovao izay nitapahana nandritra ny filakevitry ny minisitra dia ny fanafoananareo fepetra arabola rehetra amin'ny fidiran'ny mpianatra mba ho fanamaivanana ny vola mivoaka amin'ny ray aman-dreny araky ny conseil de ministre moa zany a décision nandritra n'izay conseil de ministre tamin'ny herinandro zay nlaza vola maropatra ame ampidirina ny mpianatra tsy misy condition zany hoe tsy mandoa vola foana ihany koa ny cotisation rehetrarehetra ny ray aman-dreny any anivon'ny toeram-pianarana miditra gratuit zany ny ankiza amin'ity taom-pianarana ity araky ny toromarika azo a atreto ny inscription zany araky iny a dia efa tany nanomboka tany amin'ny seize tany ary clôture amin'ny neuf octobre efa nanomboka nisy enina ambin'ny folo septambra lasa teo ny fisoratana anarana ho an'ny sekolim-panjakana ary kantona amin'ny sivy oktobra roapolo sy roa arivo avy izao